Gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus, dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus, dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire. Levons-nous et donnons-lui gloire ce soir. À l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Merci Seigneur. Gloire à toi, Père de Saint. Voninahitra ho anao Jesosy. Voninahitra ho anao Zanak'ondry masina. Alléluia. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, Tsy afa-ho noho ny aminao. Raiso Isaotra tena izao ho fanajana Anao Mpamonjy. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio alakamisy faha-13 ny volana aogositra 2026. Isaorantsika lehibe ny Tompo satria mbola nomeny fotoana isika tompoko a, hiara-hivavaka eto a. Voninahitra ho Azy, dera ho Azy irery ihany satria Izy ilay Andriamanitra marina sy mahitsy, ilay Andriamanitra tsara indrindra ary tsisy toa Azy. Isaorantsika ny Tompo satria Izy no manome ny fotoana. Raha isika fotsiny dia tsy afaka tsika na miangona eto ara, fa noho ny herin' i Jesosy ilay be fitia, noho ny famindram-pony dia mbola afaka tsika mivavaka toy izao. Hivavaka aloha isika, hidera Azy, hankalaza Azy, hanandratra Azy satria mbola velon'aina isika. Maro ny efa tsy manana fotoana intsony na ny hibebahana ary na ny hanatonana ny Tompo ary fa isika mbola velon'aina ka isaorantsika ny Tompo lehibe izany andro fahavelomantsika izany. Ka ataovy ny vavakanao tompoko a, hiderantsika an'Andriamanitra, ankalazantsika Azy noho ny fitiavany antsika. Hiantso Azy isika hidera hankalaza an'ilay Ray malalantsika. Andao ara tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Misaotra Anao Adonai satria Enao no mpamindra fo sy miantra ary mbola afaka izay miantso ny anaranao amin'izao andro alina mangina izao. Enao no deraina, Enao no ankalazaina, Enao no asandratra, Enao no tompoina, Enao no anatonanay eto Jesosy a, satria Ianao ilay velona sy mahery. Ianao ilay Yeshua Mashiah. Ianao rery ihany ilay tokony ho hajain'ny nofo rehetra. Ka misaotra Anao izay. Midera mankalaza Anao. Manasa Anao Jesosy malala ô. Hatreo izao fivoriana masina izao. Hatreo izao fotoam-bavaka alina mangina izao. Eny Tompo ô. Fotoam-pivavahana fiambenana alina Jesosy a. Miambina izay Tompo malala ô. Satria Ianao no Andriamanitray, Andriamanitra lehibe indrindra ary tsy hisy toa Anao. Hatreo izay zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy anay, satria mitady Anao izay Jesosy a, te hihaona Aminao izay Jesosy a, Tompo ô te hiditra any an-danitra izahay. Te hiditra any an-danitra izay Jesosy malala ô, ka tsy te handany fotoana intsony amin'ity tany fandalovana ity Jesosy ô, satria aminay ratsy izao fiainana izao, fa ao Aminao no maharitra mandrakizay. Ka misaotra Yeshua Mashiah. Satria ny fitiavanao no matoy izao anay. Ka misaotra anao Jesosy, ok ianao Tompo ô, ny ranao handrakotra anay tsirairay avy, ok ny herinao Jesosy a, no ho eto amin'ny toerana misy anay tsirairay avy, mangataka ny Fanahy Masinao, ok ianao Fanahy Masina hampianatra anay, ok ianao Fanahy Masina hampibebaka anay, ok ianao Fanahy Masina hanova anay, satria mila anao izahay. Jesosy Tompo ô, ianao koa efa niteny hoe roahy ny devoly. Jesosy ô, amin'ny fivorian'ny masina dia mba tonga koa ny fahavalo Jesosy a, tady alokaloka Jesosy. Fa efa nomenao Jesosy ny hery sy ny fahefana Jesosy izahay, ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana androany eny asamata satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany dia fody roahina aminao izany Jesosy, miala aminay izany, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao fivoriana masina izao Jesosy, ny asamata satana dia potipotehina aminao izany Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. F'efa resy ny asan'ny fahavalo rehetra ka dorana amin'ny ràn'i Jesosy, potehina amin'ny ràn'i Jesosy andavaky ny helo ny plasinareo, andavaky ny helo ny plasinareo, miala koa ny devolin'i Belzeboba, devoly tia ady, devolin'ny fahatezerana, devoly mpanimba tokantrano, devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra, fodoraina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra izay hitsotsofoka amin'ny tokantranonay dia potipotehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, ny devoly mpitondra aretina, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy. Davaky ny hery ny plasinareo, miala devoly losifera, Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, Andavakely devoly Losifera efa resy anao eto ny fongonao Andavakely ny plasinao, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny entanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, Andavakely ny plasinao, miala ianao, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devolin'ny fahatezerana, devolin'ny fankahalana, devolin'ny tsy fitiavana, potena amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpampihorohoro, devolin'ny tahotra, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala amin'ny tenanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, efa resy ianareo, miala koa ny devoly aloky fahafatesana, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ny devoly aloky fahafatesana, efa resy dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala ny devolin'ny accident, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potena amin'ny ran'i Jesosy, tsy manafinafika anay fa efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy mpamitaka, ny fanahin'i Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andravaky ny helo ny place-nareo, efa resy nareo, miala nareo, miala koa ny devolin'ny sirène, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly manam-pitsofina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly manakona ny fanahy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala nareo, potipotehina. Tena aman Jesosy devoly manapina ny fanahinay rehetra izay tsy ahitana ny tena Andriamanitra, tsy ahinoana ny tena Andriamanitra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo, miala devoly mpitondra aretina, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy, ny devoly mpitondra aretina rehetra na amin'ny fomba ahoana fomba ahoana dia potehina amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala devolin'ny fijangajangana rehetra, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala aminay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy rafana. Rafana am rano Jesosy miala ianareo miala devoly ny fahavetavetana dorana am rano Jesosy rafana am rano Jesosy andavaky ny herin'ny place nareo efa resy nareo miala devoly ny mpamosavy izay tady hanafika amin'ny écran dia fodoroina am rano Jesosy fodoroina am rano Jesosy andavaky ny herin'ny place nareo miala devoly ny mpanenjika rehetra fanenjehana dia potehina am rano Jesosy rafana am rano Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy nareo miala devoly ny dragona mainty potehina am rano Jesosy rafana am rano Jesosy Miala devoly dragona mena dorana am rano Jesosy ravana am rano Jesosy ravaky ny helo ny place nareo efa resy nareo ravaravana am rano Jesosy miala devoly menarana ela hitsakitsahana menarana ela hitsakitsahana menarana ela efa resy nareo dorana amin'ny afo lanitra dorana amin'ny afo lanitra efa resy nareo miala koa ny devoly ny fanahy silamo rehetra dorana am rano Jesosy ravana am rano Jesosy dorana am rano Jesosy ravaky ny helo ny place nareo miala koa ny fanahy ratsy avy any Egypte avy any potehana am rano Jesosy ravana am rano Jesosy miala nareo devoly ny farao rehetra sy ny forongony dia fodorena am rano Jesosy Tena am rà Jesosy, ravana am rà Jesosy, ravana am rà Jesosy, dorana am rà Jesosy, ravaravana am rà Jesosy, miala nareo ny sakana rehetra, potehina am rà Jesosy, ravana am rà Jesosy, dorana am rà Jesosy, ravaravana am rà Jesosy, efa resy nareo, dorana am rà Jesosy, rà Jesosy mandravarava, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy nareo, miala Jesosy Nazareta, efa resy nareo, rà Jesosy mandravarava, rà Jesosy mandravarava, manapotika fahavalo rehetra, manapotika fahavalo rehetra, ravana am rà Jesosy, miala am tokantranonay, miala am tenanay, dorana am rà Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra zany. Dorana am rano Jesosy avy any anaty rano avy any, dorana am rano Jesosy, potehina am rano Jesosy, miala ianareo, dorana am Jesosy nareo, rano Jesosy mandravarava ny rindrina rehetra izay mitady hanakana ny asan'Andriamanitra, potehina am rano Jesosy, efa resy nareo, efa resy nareo, ravana am rano Jesosy, miala nareo devoly ny accident, devoly mpamono olona, devoly ary fahafatesana dia potehina am rano Jesosy, miala devoly ny vazimba, dorana am rano Jesosy, dorana am rano Jesosy, ravaravana am rano Jesosy, efa resy nareo, miala nareo, devoly ny kalanoro, dorana am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, devoly ny fanompoan-tsampy. Tena am rano Jesosy ravana am rano Jesosy efa resy nareo rava ravana am rano Jesosy rava ravana am rano Jesosy miala aminay miala aminay ankohonay efa resy nareo rava ravana am Jesosy efa resy nareo rava ravana am rano Jesosy rano Jesosy mandravarava efa resy nareo potehina am rano Jesosy potehina am rano Jesosy feu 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 mandravarava mandravarava feu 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 mandravarava ny fahavalo rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahafina efa resy nareo mandrano Jesosy Nazareta rano Jesosy mandrakotra anay Angataho mba Jesosy handrakotra ny tenanao sy ny ankohonanao sy ny tokantranonao. Ranao Jesosy mandrakotra anay, mandrakotra ny ankohonanay, mandrakotra ny tenanay. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy mandrakotra anay, Ranao Jesosy mandrakotra anay, manda afo manodidina anay Tompon'ny Ranao Jesosy, Ranao Jesosy mandrakotra anay, Ranao Jesosy mandrakotra anay. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy famindram-ponao. Misaotra Tompony amin'ny Ranao Jesosy a. Ianao Tompo no mpiaro anay ka voninahitra ho Anao Jesosy, haja ho Anao Jesosy. Mankasitraka Tompo ô, mankasitraka Tompo ô. Aleloia, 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 aleloia. Amen, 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 amen. Aleloia, aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny nafahantsika nandroaka ny asan'ny fahavalo izay manelingelina, izay mitady hanapotika foana. Izay ny asan'ny fahavalo izay. Fa ny Tompo efa nanome antsika ny hery sy ny fahefana rehefa resy ny fahavalo. Efa resy anie ny fahavalo e. Fa isika no tsy maintsy miady, isika mandroaka ny asan'ny fahavalo satria ny Tompo no mampahery antsika ahafahantsika manao izany. Aleloia. Ny tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo 119. Lava be io Salamo 119 io fa misy izany andininy izay horaisintsika izany anio. Andininy vitsy ihany ilay izy satria mizarazara izany izy io dia horaisintsika izany eo amin'ny andininy faha 37, azafady, 73. Salamo 119, andininy faha 73 ka hatramin'ny faha 80. Io izany no raisintsika anio izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo 119, andininy faha 73 ka hatramin'ny 80. Ny tananao no nanao ahy sy nanamboatra ahy. Omeo saina mahiratra aho mba hianarako ny didinao. Hahita ahy izay matahotra anao ka ho faly. Fa ny teninao no andrasako. Fantatro, Tompo ô, fa marina ny fitsaranao, ary ny fahamarinanao no nampahorianao ahy. Ny famindram-ponao anie no hampionona ahy, araka ny teninao tamin'ny mpanomponao. Aoka ho tonga amiko ny fiantranao mba ho velona aho, fa ny lalànanao no firavoravoako. Aoka ho menatra ny mpirehareha fa nampahory ahy tsy amin'ny antony izy, fa izao dia misaintsaina ny didinao. Aoka hiverina amiko izay matahotra Anao sy izay mahalala ny teny vavolombelonao. Aoka ho marina tsara ny foko amin'ny fitan amin'ny fitanana ny didinao mba tsy hamenatra ahy. Amen. Ry havana, izay teny izay no nomen'ny Fanahy Masina antsika anio. Momba ny amin'ny fankatoavana ny Tompo izany mba tena hihaino antsika ny Tompo. Aleloia. Mila antsika tena mankatoa Azy. Izay isika vao hahita ny tanan'ny Tompo hiaro antsika. Ny Tompo no mamaly ny olona izay manao ratsy antsika. Ny Tompo no mamaly ny olona izay mankahala antsika. Fa isika dia mangina. Raha ohatra misy ny alahelo ao anatinao ny amin'ny nataon'olona aminao dia ny Tompo hampahery anao ary aoka ny Tompo hiditra an-tsehatra amin'ny adinao. Matoa tonga ny tenin'Andriamanitra io anio an, dia misy antony lehibe izany. Hovakintsika ny teny dia midina isika araka izay tian'ny Fanahy Masina hivavahantsika rehefa avy eo. Salamo 119, andininy faha 73. Dia hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ny tananao no nanao ahy sy nanamboatra ahy. Omeo saina mahiratra aho mba hianarako ny didinao. Amen. Eto izany an, dia tokony ho fantatsika tsara fa ny tanan'Andriamanitra, Aleloia, ny tanan'Andriamanitra no nanamboatra antsika. Aleloia. Manaova Aleloia. Voninahitra an'Andriamanitra na dia tsy henoko ara ny feonao. Ny tanan'Andriamanitra no nanamboatra antsika. Aleloia. Raha Izy Tompoko nanamboatra antsika, satria Izy mihitsy nanamboatra antsika, dia tokony isika ho tia Azy. Amen. Tokony ho tiantsika be Andriamanitra, mihoatra noho ny olona rehetra. Aleloia. Ny tananao no nanao ahy sy nanamboatra ahy. Aleloia. Izy no nanamboatra antsika. Fantany tsara isika tsirairay avy. Zavatra namboarina zany an, raha ohatra mahandro sakafo isika ohatra, dia fantantsika ny mélange ataontsika anatin'ilay sakafo ao, ny zavatra afangaro nataontsika tao. Raha ohatra ka mandraitra koa ianao, ohatra ka hoe mpandraitra ianao an, dia fantatrao ilay zavatra nozairinao. Fa hoe nanao robe ianao an, dia izao fil izao nampiasainao tao an, dia izao, dia izao, dia izao. Eo ihany koa ny amin'ny fiasana. Izay asa nataontsika dia fantantsika ny zavatra ataontsika amin'ny asantsika satria raha tsy fantantsika ny ataontsika dia efa voaroaka isika. Amen. Eto izany dia manambara ny ten'Andriamanitra hoe ny tananao no nanao ahy sy nanamboatra ahy. Omeo saina mahiratra aho mba hianarako ny didinao. Amen. Ny Tompo irery ihany, Izy irery ihany no afaka manome saina antsika mba hampahiratra ny saintsika. Mila antsika mangataka Aminy raha ohatra tsy manam-pahendrena isika, raha ohatra ka tsy mahay mitandrina ny didin'Andriamanitra isika, dia mila antsika mangataka Aminy. Satria mazava be ny teny eto hoe, omeo saina mahiratra aho mba hianarako ny didinao. Amen. Tanteraka amintsika anie izany. Ny Tompo anie hanome saina mahiratra antsika mba hahaizantsika hianatra ny didin'Andriamanitra. Andihy faha-74. Hahita ahy izay matahotra Anao ka ho faly, fa ny teninao no andrasako. Amen. Ahoana moa izany teny izany? Hahita ahy izay matahotra Anao ka ho faly, fa ny teninao no andrasako. Amen. Izany hoe raha manam-pahendrena isika, dia izay olona, izay olona matahotra an'Andriamanitra koa dia ho faly mahita antsika. Aleloia. Satria zanaky ny Tompo, zanaky ny Tompo rehefa matahotra an'Andriamanitra. Izay ilay hoe mpirahavavy sy mpianadahy ao amin'ny Tompo, na hoe mpirahalahy, na hoe anabavy koa raha ohatra ka lehilahy. Eto izany dia mazava tsara mihitsy hoe hahita ahy izay matahotra anao ka ho faly, fa ny teninao no andrasako. Amen. Raha mendrika isika eo anatrehan'ny Tompo ka mankatoa Azy dia ny olona izay matahotra an'Andriamanitra koa dia ho faly amintsika. Izay ilay hoe ao amin'ny Tompo. Mazava tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe hahita ahy izay matahotra anao ka ho faly fa ny teninao no andrasako. Amen. Rehefa ao amin'ny Tompo tena ao amin'ny Tompo tokoa dia tena hoe mahay mifankatia ny mpirahavavy, ny mpirahalahy, ny mpianadahy, ny mpirahavavy ihany koa. Amen. Mety efa teneniko teo angamba ilay mpirahavavy azafady. Dia ny tohin'ny teny andininy faha 75 dia hoe, Fantatro, Tompo ô, fa marina ny fitsaranao, ary ny famarinanao no nampahorianao ahy. Amen. Marina ny fitsaran'Andriamanitra. Mazava tsara ny teny. Marina ny fitsaran'Andriamanitra. Ary ny famarinan'Andriamanitra no nampahoriany antsika izany. Satria isika dia mpanota avokoa. Izany hoe mandà lalan-tsarotra isika. Rehefa ao anatin'ny ota isika dia rehefa tian'Andriamanitra hiverina aminy dia kapohan'Andriamanitra. Izay ilay hoe fahoriana. Fahoriana. Fiantsoan'Andriamanitra io. Amboariny isika satria asan'ny tanany. Dia tiany isika hiverina aminy madidio mba tsy ho very any amin'ny helo. Aleloia. Fitiavana lehibe anie izany tompoko e. Fitiavana lehibe izany. Satria Andriamanitra dia mitsara ary tiany isika ho voavonjy. Mitsara marina Izy. Na dia hoe zanak'Andriamanitra isika dia tsy misy fizahan-tavan'olona eo anatrehan'Andriamanitra. Fa anarina isika. Izay ilay hoe fahoriana. Maro zavatra andalovantsika. Eo ihany koa ny fizahan-toetra, fizahan-toetra izay ataony amintsika raha ohatra ka hahazaka ny ara-dalàna aminy isika. Raha hahazaka handeha hatrany an-danitra isika. Amen. Izay ilay fizahan-toetra. Izay no mahatonga ny hoe ary ny fahamarinanao no nampahorianao ahy. Amen. Ny fahamarinany mihitsy satria marina Andriamanitra dia mitsara marina Izy. Andininy fahenina 70. Ny famindram-ponao anie no hampionona ahy, araka ny teninao tamin'ny mpanomponao. Amen. Andriamanitra dia mpamindra fo, Izy no mahay mampionona antsika zanany. Rehefa misy ny olana, rehefa misy ny zava-tsarotra, na inona na inona io an, dia Andriamanitra, Izy an, no mamindra fo amintsika. Izy mpamindra fo amintsika ary mampionona antsika Izy rehefa zanany isika. Hainy mampionona antsika satria Izy ihany no nanamboatra antsika. Ka tokony tsy hanahy mihitsy isika na inona na inona zavatra miseho. amin'ny fiainantsika. Dia hoy koa ny tenin'Andriamanitra hoe, araka ny teninao tamin'ny mpanomponao. Ny Tompo mpamindra fo ary mpampionona ihany koa Izy. Andininy faha 77. Aoka ho tonga amiko ny fiantranao mba ho velona aho, fa ny lalànanao no firavoravoako. Amen. Aoka ho tonga amiko ny fiantranao mba ho velona aho. Andriamanitra miantra. Miantra ny zanany Izy rehefa tena mankatoa Azy isika. Rehefa tena manao ny sitrapony isika dia miantra antsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Satria raha tsy miantsa, raha ohatra ka tsy miantra antsika Andriamanitra dia very isika. Eto ny atao hoe velona dia velona mandrakizay izany. Miantra antsika Izy, izay mahatonga an'Azy nanolotra ny tenany ho antsika. Fantany tsara fa mpanota isika, fantany tsara fa very isika raha tsy manana Azy. Izay nahatonga ny Tompo niantra antsika, izay nahatonga an'Andriamanitra niantra antsika, natolozana ilay tokany mba hamonjeny antsika. Nanaiky i Jesosy ho antsika. Fiantrana lehibe izany, famindram-po izany, izany fitiavan'ny Tompo antsika izany. Andininy faha-77 ihany. Fa ny lalànanao no firavoravoako. Amen. Ny lalànan'ny Tompo no tokony ho firavoravoantsika. Ny lalànany dia ny didiny ihany izany. Ny lalànany dia Jesosy mihitsy izay tian'ny Tompo rehetra, izay nambaran'ny Tompo rehetra no tsy maintsy ankatoavintsika. Izy ihany ilay lalàna, Izy ihany ilay didy, Izy ilay Tompo Andriamanitra Mpamonjy. Ka mila antsika mankatoa Azy, manaraka ny didiny, manaraka ny lalany. Aleloia. Satria mazava tsara ny teny eo amin'ny andininy faha-78 hoe, Aoka ho menatra ny mpirehareha fa nampahory ahy tsy amin'ny antony izy, fa izao dia misaintsaina ny didinao. Amen. Hitanareo izany? Eto izany an, dia miteny izany ilay mpanompon'Andriamanitra eto hoe aoka ho menatra ny mpirehareha fa nampahory ahy tsy amin'ny antony izy. Aoka ho menatra ny mpirehareha. Ny olona mitsangana ho fahavalo izany, ny olona mpankahala izany, dia aoka ho menatra fa nampahory ahy tsy amin'ny antony izy. Aleloia. Fa izao dia misaintsaina ny didinao. Amen. Hitanareo? Eo ilay didinao, ary eo ambony andihy 77 ilay lalànanao. Ny didin'Andriamanitra tokony hisaintsaintsika, tokony hiainantsika. Mba tsy hanotantsika aminy. Tokony harahantsika tsara ny didin'Andriamanitra. Andihy faha-79. Aoka hiverina amiko izay matahotra Anao, sy izay mahalala ny teny vavolombelonao. Amen. Eto izany mitovitovy amin'ny tery ambony ihany. Mitovitovy ny ery amin'ny andininy faha 74, le hoe ahita ahy izay matahotra Anao ka ho faly, fa ny teninao no andrasako. Amen. Dia eto izy ambany eto izy miteny hoe aoka hiverina amiko izay matahotra Anao. sy izay mahalala ny teny vavolombelonao. Amen. Izany hoe le mpiray tampo amin'ny Tompo izany tena anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Mifankahita, miaraka manompo, miaraka mandeha mankany an-danitra. Ao anatin'ny fahamasinana mihitsy, anatin'ny lala-marina, samy leo ota, samy marikoriko ota, fa tena matahotra an'i Jesosy. Enga anie ho tanteraka amintsika anie izany. Enga anie ka tena hatahotra ny Tompo tokoa isika ary hiverina amin'ny Tompo avokoa isika tsirairay avy. Ary tena hoe mahalala ny teny vavolombelon'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra tena iainantsika, ho fantatsika tsara amin'ny fiainantsika ny tenin'Andriamanitra. Andihy faha-80 farany an. Aoka ho marina tsara ny foko amin'ny fitanana ny didinao mba tsy hamenatra ahy. Amen. Ry havana, eto izany an, dia tena mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Aoka ho marina tsara ny foko, ny fontsika io. Raha diso ny fontsika io amin'ny fitantarana ny didin'Andriamanitra, dia. Ho menatra isika. Amen. Tokony ho marina tsara isika, satria rehefa marina tsara isika dia tsy ho afa-baraka mihitsy isika ao amin'i Jesosy. Izay ilay izy tompoko. Raha mahita isika ny fivavahana maro, izany hoe tsy miteny aho fiangonana fa miteny isam-batan'olona. Ny fomba fivavahana maro hita mihitsy hoe tsy araka an'Andriamanitra. Tsy hihaona amin'ny Tompo mihitsy tsika tompoko a, raha ohatra ka tsy mivavaka marina tsara amin'ny fontsika. Isika ihany no voa mafy. Ok isika tena hivavaka marina tsara amin'ny fontsika amin'ny fitanana ny didin'Andriamanitra. Mba tsy ho menatra isika, mba tsy ho menatra isika. Ry havana, izay ny tenin'Andriamanitra anio, hivavaka isika. Hivavaka isika araka izany teny izany, mba tena ho mendrika anatrehan'ny Tompo, ary mba tena hitana tsara ny tenin'Andriamanitra isika, ka mba tsy ho afa-baraka ary koa mba tsy ho menatra rehefa tonga ny fotoana hisehoantsika eo anatrehan'ny Ray. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe raha ohatra izany isika ka menatra an'i Tompo ety ambony tany dia ho menatra antsika koa Izy eo anatrehan'ny Ray sy ny anjely any an-danitra. Ry havana, zava-doza izany. Zava-doza raha ohatra ka menatra antsika ny Tompo. Afaka miomana mandohalika ianao tompoko a. Raha afaka mandohalika hivavaka amin'i Jesosy isika. Ok tsika tsy ho menatra mihitsy an'i Jesosy. Aza mba menatra ny hiteny hoe zanak'Andriamanitra ianao. Fa aoka ho menatra isika hiteny hoe zanak'Andriamanitra isika raha ohatra mbola manao ny tsy fanao isika, satria manala baraka an'Andriamanitra izany. Manala baraka ny anaran'Andriamanitra izany. Fa tokony tsika tena ho mendrika tokoa araka ny tenintsika hoe zanak'Andriamanitra isika. Ry havana tiantsika ny Tompo, hivavaka isika hangataka ny famindram-pon'i Jesosy. Raha nahatsapa isika hoe tsy mendrika dia ndaontsika hangataka ny famindram-pon'i Jesosy mba hanamboarany antsika, hanavaozany antsika satria Andriamanitra marina sy mahitsy Izy ary Andriamanitra tsy tia ratsy Izy. Ka eto amin'ny Tompo an ny momba anao, eto amin'ny Tompo an ny fomba rehetra izay tsy nety nataonao teo anatrehan'Andriamanitra, dia ny mbola misy ny famindram-pony, dia ny mbola misy ny famindram-pony. Hivavaka isika Tompo. Ataovy amin'ny fanahy ny vavaka anao. Jesosy Tompo, indreto izay Jesosy a. Miantso Anao. Midera Anao Jesosy. Mankalaza Anao. Izay afaka miantso Anao eto Jesosy io. Ianao dia Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra mitsara Ianao. Ary Andriamanitra be famindram-po nefany. Ka mangataka aminao izay Tompo. Ok ianao hamindra fo aminay tsirairay avy zanakao izay manatrika eto Jesosy na ny mbola hihaino koa Tompo izao fotoam-bavaka izao rehefa malalaka Jesosy Tompo ho any amin'ny iza moa izahay raha tsy ho any aminao irery ihany Jesosy o tonga taminay ny teninao anio manambara Jesosy fa tokony izahay tsy ho menatra anao tokony tsy ho menatra anao zay Jesosy malala o fa tokony izahay hijoro ny amin'ny maha zanakao anay Jesosy. Enao nanamboatra anay Ray. Enao no mahalala ny momba anay tsirairay avy. Ka mifona Tompo, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà heloka Jesosy, satria tsy mendrika izahay Yeshua Mashiach. Enao ilay marina sy mahitsy, Ianao ilay lehibe indrindra. Ka misaotra anao izay satria mbola tratran'izao fotoana izao afahanay mibebaka. Tompo ô, mamelà ny tsy famendrehanay, mamelà ny fahotanay. Satria impiry izay moa no tsy mankatò ny didinao? Impiry izay no tsy mahatsapa fa Ianao no nahary anay? Dia toy ny manadino izahay. Nefa ny tokony izahay, Tompo ô, tena hatahotra Anao mafy dia mafy ary tena hitandrina foana, satria tsisy anay ny momba anay manontolo na dia kely akory ary. fa Ianao no Tompon'izao rehetra izao. Ianao no Tompon'ny fofon'ainay. Ianao no Tompon'ny tenanay. Anao avokoa zavatra rehetra Ray. Ka mifona aminao izay. Mifona aminao izay Yeshua Mashiach. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Tompo ô, avaozy izahay. Amboary izay mba tena ho mendrika Anao. Ok Ianao Tompo o, anavao anay zanakao tsirairay avy. Ok Ianao anamboatra anay tsirairay avy. Mba ho faly aminay Ianao Jesosy. Satria ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any aminao irery ihany. Ianao ilay masina sy mahitsy, Ianao ilay marina mandrakizay doria. Ianao irery ihany izany. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny fanamboaranao. Ok Ianao Jesosy hamela heloka. Ok Ianao Jesosy hamafa ny fahotanay. Oh Seigneur. Satria tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay Tompo. Ianao ilay marina sy mahitsy. Ianao nendrasan'ny tany Jesosy. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Tompo ô, ok Ianao hijery anay zanakao. Ok ny famindram-ponao hitoetra aminay tsirairay avy. Ok Ianao hiaro zanakao tsirairay avy amin'izao andro farany izao. Miharatsy izao fiainana izao Tompo ô, ary ny marina ihany no tafiditra any an-danitra. Ny teninao dia manambara fa mpitsara marina ianao. Mpitsara marina ianao Ray ô, ary marina izany. Fa izay no diso. Ianao no marina fa izay no diso. Ka mifona aminao izay Ray malala. Mibebaka aminao. Mamindrà fo aminay. Sasao amin'ny rànao ny momba anay tsirairay avy. Diovy ny fijerinay. Diovy ny sofinay. Diovy ny vavanay. Diovy ny fisainanay. Diovy ny tananay, tongotray, ny taovanay manontolo sasao amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao. Mila Anao izay Jesosy o. Mila Anao izay Jesosy o. Mba ho tafiditra ny lanitra izay. Mba ho tafiditra ny lanitra i Jesosy o. Satria Jesosy a, zava-doza ny hanjo anay raha tsy voavonjy izahay. Tompo o, feno faharatsiana ny tany manontolo Jesosy o. Tsisy intsony ny toerana mba hoe tsara. Fa miharatsy izao fiainana izao. Eny, maloto ny tany i Jesosy o. Araka ny teninao ihany koa dia novetavetain'ny zanak'olombelona ny tany. Nolotoin'ny zanak'olombelona ny tany i Jesosy o. Mamindra fo aminay Ianao. May ny tany i Jesosy o. Miharatsy izao fiainana izao. Ho avy Ianao Tompo. Ho avy Ianao Jesosy. Hampiakatra izay tena vonona ihany. Izay tena vonona ihany. Jesosy ô mamelà anay. Mamindrà fo aminay Jesosy. Dieny mbola misy ny fotoana Jesosy. Amboary izay Tompo mangataha amin'i Jesosy hanamboarany anao. Fa tsy mahavita tena isika. Amboary izay Jesosy ô. Oka mihitsy ianao hiditra an-tsehatra hanamboatra anay zanakao. Amboary Jesosy ny momba anay. Amboary Jesosy ny famindranay. Amboary Jesosy ny fiteninay. Amboary Jesosy ny lalanay Jesosy o. Avao izay Jesosy. Ianao nanamboatra anay Tompo ô, ka ok Ianao hanitsakitsana izay tsy avy Aminao. Ok Ianao hanala izay tsy nivolen'ny tananao Jesosy aminay zanakao. Mila Anao izay Tompo o. Fa tsy mahavita tena izahay. Tsisy intsony ny fotoana Jesosy a! Laniana amin'izao tany andalovana izao. Jesosy o! Kely isa Jesosy dia ho avy Ianao. Mihazakazaka Jesosy ny andro sy ny volana ka mangataka ny famindramponao. Mangataka ny fiarovanao. Mangataka ny fanamboaranao. Mangataka ny famindramponao. Tompo o! Mpitsara marina Ianao. Tompo o! Mpamindra fo Ianao. Tompo o! Tsy tia ratsy Ianao. Ka amboary izay Jesosy. Amboary izay Jesosy. Mamindra fo aminay Ianao. Ianao no mendrika deraina, mendrika kalazaina Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao ny momba anay tsirairay avy. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay, ny taovanay. Oka ny ranao hanadio anay. Oka ny ranao nosotroinay Jesosy, hanadio ny taovanay. Oka ny ranao Tompo amin'ny lalan-dranay Jesosy satria zanakao izay. Ianao nanamboatra anay Jesosy o. Oka ny ranao ny hikoriana ao anatinay. Tompo malala o. Mendrika deraina Ianao. Mendrika kalazaina Ianao. Mendrika asandratra Ianao. Mendrika tompoina Ianao. Tompo o, fenoy ny Fanahy Masinao izay. Fanahy Masina o, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Diovy ny fonay satria lapanao ny fonay. Tranonao ny fonay Fanahy Masina ka diovy ny fonay mba hitoeranao anatin'ny fonay. Mba hitoeranao anatin'ny fonay Fanahy Masina. Mitoera anatin'ny fonay. Mitoera anatin'ny fonay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Fanahy Masina ô mitoera anatin'ny fonay. Mitoera anatin'ny fonay Fanahy Masina. Mamindrà fo Ianao aminay. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fanahy Masina ô. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Mifona aminao izay Tompo ho an'ny tany. Mifona aminao izay Tompo ho an'ny zanakao tsirairay avy. Mifona aminao izay Tompo ho an'ireo izay mitsangana ho fahavalonay. Mifona aminao izay Tompo ho an'ireo ankohonanay. Mibebaka izay Jesosy o, ho an'ny olona tsirairay avy eran-tany. Mamindra fo Yeshua. Mamindra fo Yeshua. Sharakose da beredesse ke da bassa na dosse. Kiresena dassa radodo pore kitese radas. Paradasso koporoneta kapassa kadaboko. Eredasse ke da madado korabadagise na basa. Paradina dadara kodobosho podis. Tirisakarabatakashoporodosha. Piridashakarabadakarabadabosha. Tiriginabaradakadabodosha. Tariginabaradatabarakadoboshabadashi. Tirigesiabarabadakashabarabodosha. Kiriboshenanabarakanabadatsobarabadarish. Pirinanakarabadakodobrasha. Karadasha karamadokusha berebidikish. Piridote perdita barabasha karabadabusha. Tarana kasha karabadakana badorupasha badash. Karadosha karabadabadakasha barabadorish. Tompo mamindra fo. Mamindra fo amin'ny faharatsian'ny tany Jesosy. Mamindra fo Jesosy amin'ny zanak'olombelona Ianao. Efa midina Jesosy ny fitsaranao. Tezitra amin'ny mpanao ratsy Ianao Jesosy. Tezitra amin'ny mpanao ratsy Ianao Jesosy. Tompo malala o, maro ry zanakao mijaly, malahelo Ianao. Malahelo Ianao Jesosy. Midina Jesosy ny fitsaranao. Midina Jesosy ny fitsaranao. Mamaly ny tany Ianao. May ny tany. Eo ny volcan. Eo ny faharatsiana maro samihafa. Mifamono zanak'olombelona. Eny. Eo ny guerre etsy sy eroa. Manomboka sécheresse. Manomboka Jesosy ah. Ny halafo ny fiainana. Tsy misy intsony ny olona. afaka mandà izany. Tompo malala o, maro ny tsy manam-pitiavana. Jesosy o. Eo ny tremblement partout, tremblement de terre amin'ny toerana maro. Maro ny maty Jesosy o. Maro koa ny maty noho ny afo Jesosy o. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Ifony izay ho an'ny zanak'olombelona. Mibebaka izay ho an'ny tany. Mibebaka izay ho an'ny tany Jesosy o. Eny, manompo Andriamanitra kely ny olona. Manompo Andriamanitra kely ny olona. Fanompoan-tsampy marikoriko. Tsy mahalala anao intsony ilay Andriamanitra marina, fa aleon'ny olona manompo sampy, manompo ny tenany, manompo fahavalo dia ny rafilanao izany Jesosy io. Mamindrà fo, mamindrà fo, maloto ny tany, maloto ny tany Jesosy. Nolotoin'ny zanak'olombelona ny tany, nolotoin'ny zanak'olombelona ny tany. Malahelo anao Ray. Malahelo ianao Ray. Jesosy o. Mivavaka izahay. Mivavaka izay Tompo o, mibebaka. Mibebaka Jesosy arovy ny zanakao. Arovy ny zanakao eran-tany Jesosy. Ao ny faharatsiana maro. Maro ny faharatsiana. Ao ireo fanarotana vehivavy. Ao ny fanolanana etsy sy eroa. Fangalaran'olona, famonoan'olona. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Malahelo anao Jesosy. Malahelo anao Jesosy ny amin'ny faharatsian'ny tany. Arovy Jesosy ny zanakao. Arovy ny asan'ny tananao. Tany fa tsy matananao Jesosy. Tany fa tsy matananao Jesosy ah. Izay zanakao. Jesosy Tompo. Ho any amin'ny iza moa izahay? Ho any amin'ny iza moa izahay? Tompo malala o. Tezitra ny fahavalo ka mandringana ny zanak'olombelona maro izay tsy mijoro. Aoka Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra hiaro ny zanakao, hiaro ny asan'ny tananao. Mifona izay Tompo ho an'ireo tsy manan-tsiny, ho an'ireo tsy manan-tsiny i Jesosy o. Mangataka famindram-ponao. Ireo zaza tsy manan-tsiny i Jesosy o. Ireo vehivavy mijaly i Jesosy o. Na koa ny lehilahy. Jesosy o. Ok Ianao Jesosy hamindra fo aho. Ok Ianao Tompo hamindra fo aho. Ary hampafantatra izay mbola tsy mahafantatra Anao. Hampafantatra Jesosy a an'ireo olona izay tsy mahalala Anao. Ok Ianao Tompo hikasika ny fony tsirairay avy. Ok Ianao hikasika ny fon'ny mpanompo sampy. Ok Ianao hikasika ny fon'ny mpijangajanga. Ok Ianao hikasika ny fon'ny mpanao ratsy rehetra Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy ô. Mamelà ny asan-tananao. Dia mbola tsy niverina Ianao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy ô. Kasiho Jesosy a ny asan'ny tananao. Kasiho Jesosy a ny asan'ny tananao. Amboary Jesosy. Mivavaka koa Jesosy ô, ho an'ireo izay miezaka miova nefa tsy mety tafaova Jesosy. Mangataha amin'ny Tompo ianao hanovany anao tanteraka raha tsy mety aminao mihitsy ny maharesy an'ilay ratsy. Mangataha amin'ny Tompo ianao. Ok ianao Jesosy hiditra an-tsehatra amin'ny zanakao izay tsy maharesy Jesosy a ny ratsy. Mangataka aminao Jesosy ô. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Ok ianao Tompo no hiasa amin'izy ireo. Ok ianao Jesosy no hanakana Jesosy a. Izay rehetra tsy voasakan'izy ireo Jesosy. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Hampahery an'izay mangataka fampaherezana avy aminao. Tompo malala o. Mamelà ny heloko zanakao ianao. Mamelà ny heloko ny asan'ny tananao ianao Jesosy o. Vonjeo Jesosy a. Ireo izay tsy mahafantatra ny fahamarinana. Ao koa Jesosy ireo manaonao foana Jesosy. Ao Jesosy a, ireo lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy. Tompo ô, aoka Ianao hampiratra ny masony izay mbola tsy mahafantatra ny faharatsiana ataony. Satria helo no miandry azy. Helo no miandry azy Jesosy o. Ka mangataka ny famindramponao. Ampalalao azy Tompo ô. Ok Ianao hitarika ny fony. Izay tsy malala Jesosy, kasio ny fony. Tompo ô mamindrà fo. Mibebaka ho an'izy ireny izahay. Jesosy ô. Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Andriamanitra mpamonjy Ianao. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto anio. Ianao Tompo no deraina, ankalazaina, asandratra. Mankasitraka Tompo ny amin'ny fotoam-bavaka anio izay vita teto. Mankasitraka Ray ô satria teto Ianao. Teto Ianao Fanahy Masina. Teto Anao Fanahy Masina nampibebaka anay. Teto Anao Fanahy Masina nanome teny mamy ho anay. Misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao, Ianao koa no mampahery. Aoka Ianao hametraka ny fifaliana ao anatin'ny fonay tsirairay avy. Aoka Ianao hamehy ny fifaliana anatin'ny fonay, ataovy amin'ny fonao ny tananao havanana. Ataovy amin'ny fonao ny tananao havanana. Fanahy Masina fenoy ny fifalianao ny fonay zanakao. Fenoy ny fifalianao ny fonay zanakao Fanahy Masina. Aoka Ianao hampidina ny fifalianao aminay. Ianao ilay Fanahin'ny fifaliana. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fifaliana. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Ka misaotra Fanahy Masina. Eny, minoa toy ny efa nahazo ianareo. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Ray. Mankasitraka Anao. Ny dera ho Anao. Ny haja ho Anao. Ny saotra ho Anao. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Ray o, ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Ray o, ny amin'ny fotoana teto. Tompo o, apetrako eo tongotrao izany vavaka rehetra izany. Voninahitra ho Anao Jesosy. Aleloia Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika tompoko a, ny amin'ny fotoana teto a, dia mahereza hatrany a, dia amin'ny amin'ny heriny anio indray raha sitrapon'ny Tompo a, dia mihaona eto isika ary. Izay raha tompoko fahasalama daholo dia tahian'i Jesosy daholo a. Amen. Veloma tompoko.